falmerabasika rehetra amin'ny anaran'' jesos akristy tompo indray raa koa nahatratra ity andro vaovao zay omeny tompo atsika ity samvelonaina tapaonjea o soa sy midean'andriamanitra isika ande ivavaka isika anataka nyfanay masina alon'ny amakina ny mofinaina tenin'andriamanitra omeny tompo atsika amty andro ane andriamanitra rainay masinay tsara indrindr drainay amny fonay rehetra sy ny sainay ehetraanaoaornylehibenyfitiavanaoaya mao manrakinyiiavnyony hany koa ny famindramponao tsy misy fetra ny fitiavana zay naseonay androaman'al ary indrindra zay kolokolonaoanaymanra misotranao zay jesoa fa mbi amty fotoana ity andrenesanay indray nyteninao fa sitrako tokoa mantsy noandrenesanay ny hafatra va amsoratra o masina isan'andro iainanay sy hivelomanay koa le fanay masina m-panavao hanavao ny fiainanay ami'ny alalan'ny fiainonay nyteninao dia ami'ny anaran'i jesos a kristy lay fanasina sy fahazavana ho anay no anaovanay sy angatanay zany vavaka izany amen mofinaina voalahatra o antsika amin'ny indray ryava ko a de hitatsika ao amin'ny epistily voalohany ho an'ny tesalôny anina toko fahatelo ny andini ny fahasivy atramin'ny andinyny fairaiky ambiny folo atramin'ny andinny fahatelo ambny folo azafady vakina amin'ny anarany tompo fa manao oana no sotra azonay avaly an'andriamanitra ny aminareo noho ny fifaliana rehetra izay ifalinay noho ny aminareo eo anatrehan'andriamanitra ay amin'ny fangatahanay fatratra andro aman'alna haita ny tavanareo sy ahatanteraka ny tsyampy amin'ny finoanareo ary andriamanitra raintsika ane sy si jesoa tombontsika hanitsy ny lalanay ho atỳ aminareo ary ny tompo ane hampitombo si sy hampandroso anareo amin'ny fifankatiavana sy ny fitiavana ny olona rehetra dia tahaka anay aminareo koa mba hampiorina ny finoanareo tsy anatsiny amin'ny fahamasinana eo anatrean'andriamanitra raitsika amin'ny fiavian' jesoa tompotsika mbaamin'ny masiny rehetra amen ray masino manamasinana y amin'ny fahamarinana ny teninao no fahamarinana amen ho an'izay rehetra malala an'andriamanitra sady voantso no masina ho ako tombona <imitation> ao aminareo ry avako ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay andriamanitra ray sy jesosa kristy tombontsika amen raha mijerisika ry avako ny fiainan'ny mpino anank'iray dia indrindra amin'ny fitorira filazantsara zay ataony dia tsy maintsy mivelatra amin'ny lafiny maro zany ary mivelatra amin'ny seatra maro ihany ko ary raha resahana manokana ohatra de afaka ami teny sika fa raha itory filazantsara ny kristiana na my pino anank'iray dia misy ny dingana tsy maintsy atao'ny tenany manokana ilay mpitory filazan tsara na ilay mpino de misy esaka zay ilaina sytakina avy aminyny tenany manokana misy ihany koa nefa dingana izay hataon'ny hafa ho any io mpitory filazantsara io dingana avanyivelany izay tsy maintsy raisina sy ilaina amin'ny fitorina ny filazantsara fa anank'ira izay maiako manokana ary tiako isariana ny saintsika koa de ny hoe aoanatiny fitorinany filazantsara ihany ko de misy ny dingana izay atao'ny ten ataony'ny mpitoro filazany tsara ho amin'ny afa ary za indrindra re havako malala no voaresaka eto amin'ity mofinaina ambany masotsika ity miresaka betsaka kokoa maakasika ny fieverana ny afa ny fieverana ny afa ny fieverana ny afa uh, voalohany dia mijery ny esaka efa vitany mijery ny ezaka efa vitany ny ezaka efa nataony arak' hany voalaza eo amin'ny andini'ny faasiv manao hoe manahoana ny sotra azonay avaly an'andriamanitra ny aminareo noho ny fifaliana rehetra zay ifalianay noho ny aminareo eo anatre an'andriamanitra raha miteny zany ny apôstôly paly de mitodika ho aminareo verina indroa anati'ny andin ray ley hoe aminareo zay entina ilazana ireo kristiana tao tesalônika zay nanoratana ity epistily ity tsy aivy na mantsy ry avako fa ireto kristianna tao amin'ny fiangonana tao tesalônika ireto dia jentilisa ny ova fo kristiana jentilisa nandray ny filazantsara i poly apôstôly no nandalo na mpiorona ny finoana izy ireo tamin'ny laidi missionara voalohany n ataon'ny apôstôly paôly tamin'izany a dia tsy naharitra ela tao akory ny apôstôly paôly ta herinandro vitsivitsy fotsiny izy ny tao dia raikitraminny fanenjehana koa rehefa voaentjika ny apôstôly paoly de voatery ny ala tao agokateode nande irery amzay ny fiangonanatao nande irery ny fiangonanavaovaoaafay arazanya ny tatitra nentin'ny timoty htatsika eo ami'ny adinny faeiny de o ny volaza oe fa raha vo tonga aty aminay ankehitriny timoty avy taty aminareo ka nylaza tenysota aminay ny amny finonareo sy ny fitiavanareo ary rofahatsyarovanareo tsara nay manrakriv de hitantsik'eo zany fa ny laza soa ny amn'ny finoana sy ny amn'y fitiavany ireto fangonana ireto ny tatitra nataon'y timoty vita n'ireo kristianina ireo ny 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 setra ny finoana na teo aza ny fanenjehana zay fahavalony kristianina tam'izany koa de indro ny apôstoly paoly mankasitraka manokana ny ezaka azay vitana mitodika amin'ny ezaka ezaky ny finoana na atao za amn'ny e reto fingonana ireto ny apôstôly paoly koa afaka mi'n teny fa mifototra amin'ny fisorana reto fiangonana ireto ny fisorany paoly an'andriamanitra zava-dehibe zany reh avako malala ny izay hampitombona ny faendreno ara-pana ny reto kristianina ireto sy si izay ezaka hanlorana vetikamina saaza raha ilainy zany mba irosona am'ny fahamatorana amn'y fanarana any kristy ry avako malala ao am'ny tompo asa ratsaroatsika fa jesosy kristy de mijery nyezaka vitany tsiraray avy sadydtsika tsara ohatra fa tena no raisin'n' jesos ho zavatehibe nyezaka vita n'lay mpitondra tena nahantra anank'iray na de farantsakelo romonj aza no nataony tao na rahany jesosy sy no tariny mian-dalana sy tsy kelikely tamin'ny finoana lay vehivavy natsaka tao sikara lay samaritana tao sikara fa izay na di tsy nahatakatrave etrany azay izy ny maha-mesia any jesos a kristy i jesosay kosa ny jery fa efa nisezaka tsy kelikely sy miandalana ny rosony ho amin'izany ry avako malala zava-deibe tokoa amy fitazay mpinoana sy amin'ny o-fikolokoloana ny finony ny mijery ireodingana izay efa vitan'ny afa zao mantsy tsy voatery hitovidingana avokoa ny olona rehetra iray fimono ary tsy voatery hitovidingana amy mpitory filazany tsara ny olona izay itorina tsy voatery hitovidingana ami'y fitorina amin'ny mpitory na amin'ny mpitarika ny olona izay tariana noho izany dia tena zava-dehibe ny mijery ny dingana vitany tsiraray misy am'reny ondry tariany na am'reo tarihano anaty fikambanana no mandeha miandalana sy tsykelikely kanefa tsy maintsy heverina atrany tokony hahatsiaro arak'izany ny mpitory filazan tsara ny mpitarika fikambanana rehetra fa tsy ny tena irery akory no mpitory filazantsara ary tsy voatery ho velively mandrakariva ny fitorinany filazantsara ar tsy voatery ho a velively mandrak'ariva ny filazantsara zay torina tokony misy fiadanana mandrak'ariva ao anatiny y filazantsara ary tokony everina atrany ny lanja ny teny toriny sao ampiemitra izay efa mijoro ka anao tahaka ny fitenenana oe boka mialpoza ka manosika ny sasany iverona ry avako malala hevero aza reo dingana zay efa vitan'ny af hevery reo ezaka zay efa natao'ny afa fa jesosy kristy fa izay de nampahery manao oe mahereza ryondrovitsy fa fantatr nyrainareo zay tokony hoanareo nevernaaany feverana ny afa de mijery mandrakariva ny ezaka efa vitany fa tsy atsika adinona ko ry avako malala fa tena tafiditra ho anatin'ny fiheverana ny hafa ihany kio a ny mivavaka oazy iren ny mivavaka ho azy ireny tamin'ny fiangonana na ireo kristianna atao tesalônika dia azo lazay na fa betsaka ny fahavalon'ny kristianna na jios zany na jentilis misy ireo izay nanatsatso ny filazantsara ka ny ampangatsy marina ny mpanompon'andriamanitra ny ampanga ny paoly sy ny mpanaradia azy fa akotr'zayihany ko a de azo tsika sara-tsaina fa kristianna mbola tenanarefo tamin'ny finoana ireto kristianna tao tessalônikaa ireto sao de kristiana marefo zay mety tsy azaka kory azy ny fiampangana zay atao aminy eo anlohanazany indrindra de nataon'ny apôstôly paly hoantombavaka manokana ny itondra ireto kristianna ireto eo anatrea an'andriamanitra tena nataony andranomaso andro aman'alina mihitsy ny mivavaka ho azy hitatsika eo amin'ny andinm faafolmana hoe amny fangatana ifatratra andro aman'alina hoy ny apôstôly paôly de mivavaka ary ny apôstôly paôly mivavaka mba hampiona soa azy reo indray mivavaka izy hampitombo sy ampandroso ny fifankatiavana sy ny fitiavana ny olona rehetra mivavaka izy mba hiorina tsara amin'ny finoana ireo kristiaina ireo ary mivavaka izy mba ho <muchos> voatahiry amin'ny fahamasinana ny pino mandra ampiaviny tompo eny amny raha oalilanitro zany hoe zany samyny entin'ny apôstôly paoly ambavaka avokoa ny fiainana ao anatiny ny sy ny fiainana ivelan' ireo pino ireo ka de hitantaratra fa adidiny mpiandry mihitsy ny mitondra ambavaka ny andrasana sy ny ondriny eo anatrehan'andriamanitra raha miresaka an'izany ary avako malala de tsarootsika fa efa tena fiainan'ny apôstôly paôly mihitsy io mitondra ambavaka ny ondry tandremana io hitatsika ne ohatrae ao amin'ny timoty faharoa toko voalohany andinny fahatelo ny lazany paly ny vavaka tsy akitsaritra atany ho an'ny ti motso zana any amny finoana ka ny lazany hoe misaotra nandriamamitra izay topoko araka n nataon'nyrazako tamin'ny fieritreretako madio fa tsy nanam-pitsarana ho izy ny fahatsyarovako anao tamin'ny fivavako andro aman'alina hitatsika fa tena tao anaty fiteizahm-panàna ataon'ny apôstôly paoly ho an'ireo no olona lolo fiangonana tany efesosy ao amin'ny asan'ny apôstôly toko fahala mtoolo de ho ny voalaza hoe koa miambeny e ary tsarovy fa telo taona mipakaho tsy nytsahatra na nanatra anareo rehetra andro aman'alina tamin'ny ranomaso tena natao n'ny apôstoly poly antom-ba avaka hatrany ny fiainany fiangonana manana didy arak' izany isika ry avako malala indrindra isika mpanompon'andriamanitra rehetra hitondram-bavaka hitondra ny ondry tandriemana eo anatrihan'andriamanitra tsy sanatria arak'izana tsy sanatria hanao zay hampiferinaina ny ondry na hampifiana ny ondry tandriemana mihitsy azy sanatria ny izana fa hanandratra vavaka ho azy ireny vavaka am'ny lafiny rehetra satria ady tsika mpitarika fikambanana rehetra ny mitondra izay tarihana eo anatrehan'andriamanitra antso arak'izany no ataon' ty tenin'andriamanitra ity antso mba hahatonga ny mpitarika rehetra hanao antombavaka manokana ny fikambanana izay tarihina antsona ny mpitandrina antsona ny birao samihafa ny birao m-pangonana ny borao ny fitandremana ny borao ny dekônna ny borao ny sampana antsona mba samitondra eo anatrehan'andriamanitra ny ondry zay tandremana tena aoka ho ataotsika antombavaka ny ondry tandrematsika tena tonony tsiraray avy ao anatiny vavaka ataotsika ny anarany mpikambana tsiraray avy ao anatiny fikambanana zay taritsika ento eo anatrehan'andriamanitra ny fiainany ny fiainampanimpony sy ny fifandraisatsika aminy ary indrindrany am'izay itombony aminny finoana sy anana ny fahamasinana mandrakariva eo anatrean'andriamanitra tsy ny maka fahavala na sanatri mifosa na mihatsara velatsi eo anatrehany mpikambana ny toko matao fa manana didy isika ny mitondram-bavaka azy reny eo anatrean'andriamanitra raha vita izanytsika ryavana de tena zavadehibe amin'ny dingan'ny fampona amin'ny dingan'ny fitoriana filazantsara no vitatsika sady fitezampinony zany no mampitombo ny hafa no mikolokolony antena raha teo eto ampamaranana ryavako dia tiako ny misarika ny isaitsika fiangonana manao hoe fiavanana am'y fototra ami'ny fieverana ny afa noo resantsika tao anatiny ti mofinaina androany ity fiavanana mifototra amin'ny fieverana ny afa ho tsarotsika ry avako fa fitiavana any hafa lavitry ny fitiavatena izany no fenitry ny fiavanana kristianina fieverana ny afa lavitry ny fitiavatena no fototry ny fiavanana kristianina ka ra hevitra any hafa isika jereo ny am'izay lafi tsara sy ny dingana efa vita ny hafa ary ambonin'izany ho ataotsika ny antombavaka ho any reny hafa manodidina atsika ireny haatonga azy ireny orina ami'ny finoana ary anana fahamasinana mandra-piavon'ny tompo de eo an'andriamanitra irery aniny voninahitra amitsika zany tenin'andriamanitra izany ivavaka isikaravako admanitra ny fahaana rehetra ianaoa andriamanitra ny fahamasinana andriamanitra tompony fiantsona anay ka mkolokolo anay mandrakariva misotranao zayny amin'ny tondrozotra indray nomenao anay aafahnay miaramiainaanona iadanana eo amny fiangonana sy eo am'ny fiaramonina ary ioray tompo resylahatra fa antony anankiray izay mampisy anay ny vavaka aho an''ireo manodidina anay ny vavaka ao am'y piray fikambanana anay ivavaka ho ami'ny mpiara-mivavaka rehetra ary de taoy manokana reo tompony andraikitry ny sampana tompony andraikitrreo fikambanana rehetra haefa be avita izay nyntsona o azy dia zany no angatanay sy irinay eo anatrehan' jesoy a kristy tomponay ho anao ny dera <laughs> sy laza ny voninahitra amen